Ao mihitsy. Aa mahakasika ny resaka fifidianana ihany moa zay. Io zao malaza am'izao. Tsy te hanome tsiny an'le vahoaka fa amin'ny ankapobeny le izy a misy dondrona ihany ao anatin'le izy, de sarotra be le fanome tsiny ao anatin'le le zavatra zay. Tsy nitovy ny fotoana nanamboarana an'le olombelona, de mety zay koa ny antony. Misy koa le mitodika any andafy. Misy an'le teny lera namana anankiray teo aloha, samy mikopaka amin'ny fataperana izy ity, fa raha ny avy andranany sasany ny eritreretina mbola hampandroso an'ity firenena ty a, de tsika miembotra fa tsy miroso, ka manahirana be. Vary 1 kilao, 2 kilao, 10 kilao, ataontsika hoe 50 kilao ve ny amarotanao ny fanahinao anatin'ny 5 taona? Ohatrany mampalahelo azy zany a. Efa tenenina lava foana hoe mahaiza misafidy, mahaiza manana, fa io a de alao a hitan'ny havany eo hoe manahoana sy manahoana, fa de aleo samy mikopaka amin'ny fataperany, fa tena manjeraka e, mangina sisa ny atao. Ary zay mangina. Raha zao ny tsotra manahirana, fa de hoe mangina sisa ny atao a, de mivavaka ho an'izay lany eo a ahavita hampandroso ny tanàna tokoa marina, fa enga anie tsy hanao kopaka am-bava, de enga anie mba ho tonga saina ny vahoaka. Vahoaka indraindray vo mena kely de domy matapany de mandoerany, manahirana. Tsotra betsaka ny rdjena amin'ny fitenenana, de mankasitraka tompo, de mirary soa daholo. Teny anglisy amizay raha mivalin'le izy nakaty amiko taty a. Ahoana hono? Audrey Razafindramanitra hono, cadet moins 45 kilo, double African champion, champion of Africa in kick light, champion of Africa in light contact. Azafady a. Eny tompoko. Eny. Arahaba tompoko. Arahaba tompoko. Sary. Salama tompoko. Ye, salama e. Masika hiresaka kely mahakasika an'le resaka sport. Ay, io mahasoa io a. Izy manontany Erika. Eny tompoko. Hono a. Izy ty hoe zany rehefa inona zany le sport no ohatra hoe alohan'ny andeha, ohatra hoe hanao fifaninanam-pirenena, de alohan'ny andeha ve rehefa anjakana manampy, sa hoe efa aoriana zay vao hoe rehefa tsara ny vokatra vao manampy an'le rony, le ohatra hoe mandeha makany ivelany manao fifaninanam-pirenena reny? Ny meko valindra kely fotsiny ianao, ny mampalahelo zao ny pétanque anaovana tsipaipaika any andafy, ny pétanque anaovana tsipaipaika any andafy a hitondran zareo voandalana ho an'ny vady aman-janany, zava-misy. Zao zao mampalahelo mihitsy mantsy mahita andry le rolo le nanao pétanque hoe Eny hoa. champion. Zay nge le lazaiko io e, de anaova zareo fampisehoana izy any a anaovana tsipaipaika ividianana voandalana ho an'ny vady aman-janany. Ka ny lalana kosa nge tsy mety mamoa e. Tena enjana be nge zany zay nge ty le raha ngala tenenina teo e, fa voaka ao amin'ny aninao zany fa tsy zany. Erika zokeraimpozy. Ah, pasteur. Salama pasteur. Sy aminareo rehetra ambadibadika ao, de tononina mandrakariva ny fiadanan'ny Tompo aminareo rehetra e. Ye. Makasitraka. Ehe, ny resaka kely za teto a, nisy fotoana talohan'ny fifidianana sy ny propagande, de hoe za hoe zavatra mampanahy ahy a, satria reo rehetra mirotsaka ireo de samy manana ny faniriany daholo ary samy manana fanatiana daholo hoe ho lany, de niresaka tamin'izay hoe raha ny anankiray amin'ireo ny lany, andraiky ve ny ambiny? Tsy maintsy hisy foana ny accusation hoe mangala-bato, manao an'izao, manao an'izao, manao an'izao. Io izy io fa manomboka marangaranga. Tena zay. Zay zany le aia ho ahy hoe mampanahy ahy le izy a, fa misy zavatra be dia be aloha n'inon'inona ho resahantsika, tsy fahatomombanana sy tsy fahamarinana tao anatin'ilay fifidianana, de manahy mafy aho ry havako ny fisian'ny korotana sy raha latsaka sy ihany, satria misy fifandranitana be sahady mandeha any, Mahatsara. de mamoaka ny sasany fa ndray be ny tanàna moa, ndray be ny tanàna ny ary zao ohatr'izany latsa, manjary misy resaka be dia be manahirana le izy a, de manahy mafy aho tompo, ka za mba miangavy a an'ny CENI, averiko indray mandeha hoe aza mampirisika ny olona hifamono nareo, fa mba avoay a zay vokatra hitanareo misy, fa zavatra tsy tokony hiandry ela be zany, avoay le izy. Mba hisian'ny filaminan-tsaina ao amin'ny olona sy hahatonga ny olona hionona hoe izay izany ny vokatra avoaka, tsy azo ivalozana io dia mangina ny olona. Fa raha ohatr'izao no ataonareo ceni dia nareo ihany no fototra hahatonga ny olona hikorontana eto. Azafady fa tsy hoe maninona ary miteny an'izany fa ny zavatra misy no tsy maintsy resahantsika dia mirary ny soa sy ny tsara rehetra ho an'ny Malagasy rehetra dia hoy Samoela izay hoe io aloha no misy e! Mankasitraka samy tian'Andriamanitra tompoko. Antsika rehetra Pasitera a. Tenim-pahendrena izany. Samia mitsakotsako am-bava homana am-po mieritreritra tahaka ny tsafo-kena ome-matsiro. Tena izay am-bava homana izay aloha tena mety efa tsy Ah, eny tompoko. Allo, miarahaba e. Miarahaba tompoko. Salama. Miarahaba fa dia misaotra anareo mampahery anareo hatrany amin'ity fandaharana ity fa mahafinaritra e. Eny tompoko. Eny. Eny ary fa dia tsy hita fa toa mifampahery eto isika fa tena tsy hita intsony izy ity e. Ny sasany misy tena mahay tsongolo batity eto amintsika eto kaika. Azafady. Misy mahay manangana. Hain-dry zalahy mihitsy, hain-dry zalahy mihitsy manao tsongolo. Dia tsy haiko ny calcul ny anaran'ny zalahy tany amin'ny ambaratonga fototra sy any tany fa ny tena moa mpianatra fa niezaka any nampianatra ny ankizy ny atao hoe logique, marina, misy preuve, misy an'izay. Ny zavatra atao mandeha dia vetivety eo indray le. Le dividende lasa diviseur, le dénominateur lasa numérateur raha fraction. Zay angamba dia tsy haiko aloha raha raha fa dia eto aloha fa ho hitantsika eo fa tonitony daholo aloha izao fa dia enga anie tsy ho tonga amin'ilay tenin'ilay ramose teo e. Antsika am-bavaka ilay izy. Faharoan'izany an. Zay moa tompoko mpamonjy fotoana mankaty Atsimondrano aty. Any amintsika, any amintsika. Le embouteillage eo Ampitatafika hitanao hoe nataon-dry zareo mifandimby ilay automobile. Ah, isika miaritra Ohatran'ny ao an-tsain-dry zareo angamba hoe izay miditra amin'ny ville ihany no hamonjy asa. Ah. Misy asa koa anie aty ivelan'ny tanàna aty misy olona hamonjy asa, hamonjy fianarana e. Fa tsy tokony mba equilibrena le cadence hoe hoe isaka ny 100 voiture 200 quelque voiture dia mba alefa koa dia amizay mba mifandimby akaikaika fa tena efa ho antsasak'adiny raha kary tsy mihetsika. Asa na misy baiko mihitsy hoe tsy azo ahetsika mihitsy areo aloha fa za mbola mampiditra kiraro. Fantatro ny tianao ambara. An! Fa eritrereto ihany fa tsy hoe rehefa miditra any ville dia any ihany ny miasa fa aty manolona koa hamonjy fotoana aty fa dia mba hatsipy any aminareo mpikarakara fa dia mirary soa antsika rehetra e! Mahereza! Mirary soa tompoko. Fahalalako an'ilay rangahy iny an, mpampianatra matematika. Mpampianatra matematika izy iny ary dia misy tarehimarika sy matematika Allô. Ah eny tompoko. Salama ramose bodaboda. Allô. Ah eny hoa. Salama tompoko. Eny hoa. Allô. Eny Efa ao ianao e. Efa ao ianao. Maheno? Eny maheno anao tsara. Ie hay. Antsoantso kely ny atao e. Avy aty Ambohipo ihany ity. Misy raha mba efa mpandehandeha ety Ambohipo nareo dia alohan'ny hiakatra ety Ambohipo misy an'ilay fiakarana mahafinaritra be iny. Dia rehefa eo antenatenany eo misy lavaka izay. Efa manomboka mandavaka ilay lavaka. Mihalalina mihalalina ilay izy amin'ilay misy rano midina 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 rehefa indrindra fa ho avy ilay fotoanan'ny orana dia mba mangataka izany hoe mba izay mandre Izay manana fahefana afaka mijery an'ilay izy mba jereo fa tena mijaly ianao an rehefa maka reprise avy aty ambany avy aty dia tsy maintsy mijanona ianao an eo amin'io lavaka io an dia ho an'izay mpitondra fiara mpikojakoja fiara mahafantatra tsara ny impact an'ilay izy eo. Misaotra betsaka ry zalahy dia mirary soa. Misaotra betsaka anao dia mirary soa anao. Io moa izao mandeha ny fanamboaran-dalana amin'ny faritra sasantsasany eto an-drenivohitra eto fa ny fitohanan'ny fifamoivoizana aterak'izay ay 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 tena mahakivikivy ka raha amboarina indray izany ny any Ambohipo dia mbola hitombo koa ny Nahazo volamena 10 itsika, nahazo volafotsy telo dia nahazo bronze telo tamin'ny kickboxing. Ah, izay izany ny Fa ilay volamena 13 kilao tratra fa tsy hoe inona. 13 mahery kely. Faingo valo. Ay, tokany aloha e. Leso any. Misy vahiny tokoa eto avy ao amin'ny ADES. Inona ny vaovaonareo resaka fatapera indray izao izay? Miarahaba antsika rehetra. Ee, resaka fatapera mihitsy ilay vaovao. Ii, tonga dia fantatra. Amin'izao fe manakaiky fety izao moa izany dia manao promotion izahay ao amin'ny ADES. Dia. Raha ao akaiky fety izany dia fatapety. Ilaintsika tsinona ilay fatapera andrahointsika sakafo. Dia ny promotion, mbola mitohy hatrany ilay promotion fatana kitay an, mividy iray dia mahazo iray. Raha mividy fatana kitay lehibe dia mahazo fatana charbon kely iray izany. Dia ankoatran'izay ihany koa dia raha mividy le madio ianao an, dia mahazo charbon atsasakilao. Ary arina na charbon hafa kely izy io satria le mateza be. Le mateza. Tsy mety levona mihitsy raha tsy efa raha tsy efa masaka ny Iza le mateza dia le mateza faingana ihany. Le rehefa mate- mateza le izy rehefa masaka le sakafo dia lany le izy. Dia ankoatran'izay a dia misy ny animation izay ataonay a maneran'ny tanànan'Antananarivo. Amin'ity herinandro ity izao a. Propagandy ve? Tsy propagandy. Efa tapitra ny propagandy. Propagandina fatana. Androany afaka manantona eny Itaosy sy Alakamisy ary Ankadimbahoaka. Dia ny amin'ny rahampitso Itaosy dia Ambohimanarina dia Andravoahangy. Inona no mampikoropaka anao amin'izany? Ny latsinainy indray dia Ambohimanarina dia Ankadimbahoaka. Ny larobia Ivato Andravoahangy. Dia ny lakamisy indray Sabotsy Namehana sy Analamahitsy. Hay izay no nampikorapaka anao anaty taxi teo. Dia ny zoma indray amin'ny any Amboditsiry sy Andranomena. Dia ny sabotsy Sabotsy Namehana sy Alakamisy. Izay ny amin'ireo toerana ireo ny animation izay ataonay dia ho an'izay rehetra mividy fatana le madio dia mahazo charbon atsasakilao. Dia ho antsika eny amin'ny manodidina an'Itaosy, Ambohimanarina, 67, Isotry, Ankazomanga, Ivato, Ampitatafika, Sabotsy Namehana rehetra rehetra iny afaka manantona ianareo rehefa mandalo ny mpanao Ataovy hoe manatona fa tsy manantona. Manatona. Manatona. Manatona, manatona manjifa ny. Ohatran'ny hoe fanadiovana an'ilay fatako iny izao. Tsy mety diovina iny fatanao iray iny. Tsy azo diovina ve ny ivelan'iny le maitsomaitso be iny? Hay ve? Averiko fa le ao anatiny no diovinao. Le ivelany iny afaka diovinao iny. Azo diovina amin'ny éponge misy ranon-tsavony. Misy ranon-tsavony, ie. Fa le tapony io tsy azo kitihana Tsy azo le. kitihana. Rehefa izy mangatsiaka koa vao diovinao fa tsy izy. Ah izy nge mangatsiaka vao diovina e. Mankasitraka indrindra dia manao veloma ary. Hay vao teo ny niditra. Vao teo ny niditra. 3 minitra zay no lany. Misy hoe inona ny inona ny animation ataonareo zany? Animation Aiza ho aiza eo Amboditsiry hono le izy tompoko? Amboditsiry eo akaikin'ny Ekar. Ekar Amboditsiry. Andriamatoa indray izao miteny fa ramatoa foana no miteny. Ao ary. Ny toerana ahitana anah dia Andriamatoa. Ahitana anao? Ahitana ny revendeur DS misy anah zany dia eny Andraisoro. Zany hoe ianao no mivarotra eny? Ie, izaho no mivarotra eny. Firy kilomètre miala anao no vao misy hafa indray ohatra? Mety eo amin'ny un kilomètre miala. Un kilomètre miala anao. Pasapito? Ie, Pasapito misy. Mahazo misy. Mahazo. Izany hoe raha vao aty amin'ny ville izany an, dia mandeha 141 na 178. Akaikin'ny tena tsisy tsisy hainay izany. Raha avy eo amin'ny rond point n'Ampasapito mahay météo. An? Météo. Raha ohatra hoe eo météo. Mitsofoka miatsinanana any. Eh, makany. Eh, fanarana reo da. Ny ah, ah, Aiza zany Ekarana Amboditsiry zany? Tsisy Ekar zany fa FJKM anie eo e. FJKM fa tsy Ekar. Ary tsy mahay nini ny vehivavy io. Zany tompoko, hôpital JB le eo. Aza alefa maka aty intsony io e. Honorage ataon'lah zany izy e. Izy mipentipentina maka aty ko aleo any za makany, aleo any za makany. Ny le izy tsy mahay le izy a. Mahay sa tsy mahay le retsy? Be loatra le ao anatin'le anona. Le atidohany. Fangaro. Atidohany e. Mampalahelo. Dia faraparano ary. Eny ary. Eny ary. Hisy izany a ny fanentanana amin'ireo toerana voalaza maromaro ireo. Maro izy teo e. Maro. Manomboka roviana izy ireo? Nanomboka omaly. Efa nanomboka omaly dia mitohy mandrapaha. Mandrapahatonga ny amin'ny sabotsy 21 desambra. Ah, misy foana isan'andro. Misy foana isan'andro. Ohatry ny ahoana izany endrik'izany fanentanana izany? Miantso olona ve hoe aty izay hividy fatana mama tsitsy e! Sa ahoana fa dia ilay izy? Aa misy animateur sy animatrice. Misy animateur isaky ny Inona ny ataon'izy ireo zany? Mampideradera eny sa ahoana? Mampidera fatana. Mampidera fatana izy. Aiza koa ny vimbiny eny an'iny raha mavesatra be iny? Maivana ny le madio ka. Hay iny maivana iny. Maivana iny par rapport amle. Hum. Za aloha fa nahita animateur nareo ohatran'ireny a, ataon'zareo passe-passe le maivana. De nianjera le izy de tsy niteny tamin'zareo hoe misy pimpo. Ah. Lafo zany le izy. Hum. Dia mankasitraka indrindra antsika izay tonga e, Andriamatoa ohatran'ny zavatra betsaka saika nolazainy teo fa nitapaka indray. Toy izao Andriamatoa. Tety Tapitra hoe orana e. Ny toerana nisy anao tsy mba hoe niteneniko teo zany. Mankasitraka indrindra zany, mafiso tsara ry Lily dia tapitra. Ho antsika rehetra izay vita fatana eny Andraisoro eny point de vente misy anah. Raha avy aty amin'ny ville anao zany any aminah dia mandeha 178 na 141. Zay mandeha moto bay na ina ty e. Tsy hainay akory zany 178 zany. Bus izy. Bus. Eric mandeha tômôbile. 178 mètres nisy ny Eh, fin 141 sy 178. Oui. Mika, mba alaivo le rano mafana ka de hendry, azo irahana, zaza voalohany. Andraisoro lesy zany hoe Raisoro. Akaikin'ny terrain basket zany. Mahafinaritra ahy tanàna io an, Raisoro. Hoe Hades fotsiny. Misy soratra Hades fotsiny hoe tonga dia hitanao ivelany le fatana zany. A D E S. Hades one. Ah. Choc, choc, Hono choc. Andriamatoa, mba efa fantatrao fa efa mahatratra 100 ariary ny vidin'ireo vorotsiloza? Henjana be ny vidin'ny vorotsiloza. Décembre anie zao e. Tena henjana. Ô ry ingahy avy any Antsihanaka, ohatr'inona eky ny gisa? Ohatrohatr'izay ihany. 100 koa ry ingahy ty ny gisa. Danza be. Gisa folo nefa zany ko mandihy nanaovana an'le. Hay zay le mandihy, mandihy zay gisa folo zay. Gisa Mandihy fola. gisa fola ka. Mandihy hay zay raha. Isaorana lehibe ilay zanako lahimatoa mitondra ny anarana hoe Mika izay nividy gisa ho ahy. Mahafinaritra ahy. Ary zay mahatonga anah miteny hoe Gisa. gisa. Fa karazana gisa inona zany gisa ho ahy zany? Gisa ho ahy zany an le izy le somary ohatran'ny sola kely ny lohany. Gisa ho an'ny teny frantsay nefa. Mahafinaritra. Fa dia lafo ny inona ary ty atao mandro mandinika maharitra maharitra ity. Ny akoho a, Mivandravandra fatratra ery. ny akoho zany rehefa lehibebe 4000 ariary. Dia hozy izy le rangahy Le ambadika akoho ao iny hoe tamana trano sa reny ilay mitondra Le- loha titre hoe anona reny? le akoho Le le ma le nataveziny reny e? Ah, ah, dia hafa le fakana nofo a. Toy izy le rang, aleoko rangahy miafy kely amle 5000 dia mahazo kely filet filet de chair kely eto dia Le lasa. resaka reny mantsy zany le poulet de chair ko natavizina de misy le akoronao ka sao de le akoronao le izy. Ah, tsy akoronao le izy. Fa ho antsika zay manana ny hetahetan'ny Akorodika. fihinana ah, akoho mpanatody lava de manana lohateny hoe Ah, ah, poularde. fa Misy hoe akoho manatody lava dia misy indray boribory fa Ah, karazany lava ihany. Ah, reny. Manatody matetika be izy zany e, de Ianao raha matoa ireny a aza meme mila andrahoina ela. Ny poularde? Ah. Fa ny adinonareo ramatoa sy Fa mbola andriamatoa teo velona a, sa? de misy laharam-pinday ve azon'ny olona iantsoana Ny anareo? an'lah misy finday le teny an'lah. Ia, ny anah misy finday. Ataovy hoe. Ah, 038 a, 33 782 a, 25 dia 034 82 288 02. Zay. Ary neny ramatoa? Ny azahoana anay a, 032 11 297 80. Ary? Ao amin'ny ADES, Mahamasina, na 032 Eo 12 akaikin'ireo Nora eo ihany anie nareo. 298 Nareo koa dia 02. mody tsy mifankahalala nony tonga eto. Vao eo ary izy no hitako teo. Za nge kopako panta ty izy koa izy madama taraiky amiko itsy hoa. Hay izy tara rivotra. Hay de izy tara mandeha taxi le ty le izy. Ay, tsy manino zany fa de mahafinaritra e. Amin'ny fito ora, amin'ny fito ora hariva ery amin'ny Fair Lake Bar, ny Radisson Blu. Dia i Goulam. Goulam dia mpanatalenta i Goulam. 75 000 ariary ny fidirana amin'izy io, Lamako Event no manao anazy io. Goulam. Fa ny ampitson'io indray a, ny ampitso dia ery amin'ny Palais des Sports ery Mahamasina ery manomboka amin'ny roa ora ny sasany miaraka amin'i Kiki sy i Kiki sy César, miaraka amin'i Kiki sy César dia i Goulam ihany. I Goulam ihany no miaraka amintsika. Iza moa i Goulam? Iza moa i Goulam? I Goulam dia tsy haiko. Our event vous présente Acoustic Evening. Acoustic Evening avec open micro. Okay, and okay. DJ. Yesterday, yesterday. Yes, yes. Yes, yes. Free day. Okay. December. Ah yes. Tsy haiko le 13 io, firy moa 13 zany? 13. 13. Yes. 13. 13. De aza mba atao an'izany letsy a. 18 PM 30. Inona ny dikany hoe 18 PM 30? 18 amin'ny 6 ora hariva. Cercle Mess Fiadanana io, revy gloom io. Atao 18 indray izy, 18. 18, yes. Yesterday, yesterday. Good look. 30 mille ariary vidim-pidirana amin'ity a. Dia miantso anazy hirevy an'io. Miantso anazy mirevy an'io a. Na. Na mirevy an'io izy miantso an'lah. Na mirevy an'io dia mety. Le revenu zany. Ohatran'ny revenu an'io, ohatran'ny revenu. Rehefa avy eo ny Andraibotsy, Andraibotsy lava be mihitsy e. Amin'ity faharoa amin'ny rahampitso kosa izany manomboka amin'ny 7 ora hariva eny ambony Manambola eo amin'ny la résidence Liza dia hitanareo eo ilay bandy mitondra loha-titre hoe Yony izay hihira an'i Mike Brant, Julio Iglesias ary Joe Dassin. Reveko ity hiran'i Liry anankiray ity a. Reveo anie e. Alefaso e. Avia ry mino ny fariseana, avia avia hitsoka Amin'ny 8 ora le izy. Teraka Jeso tompon'ny anjely. Avia hitsoka azy. Rahampitso kosa manomboka amin'ny 7 ora sasany ny City Trail eo Ampefiloha eo izay fiarahana mihazakazaka madinika mahafinaritra mihodidina ny Ampefiloha izy ity. Tsisy manapa-dalana Izy io ve na misy ariary. mihorakoraka ry Rairika sa tsisy? Tsy hay aloha izay eritreritray amin'io na mety horakoraka be izay mandeha eny amin'ny lalana eny. Dia rehefa tonga Anao ianareo. a aza aza mampanantegna zavatra tsy misy. Ah, za Anao a magnome départ fogna raha ataonao. Zay zay zavatra ataonao haiko e. Ah, za no mitarika ny Anao a resaka. ino taritinao amin'ny kapilakapanao eto? Anao tsy mandeha anao. Anao mijanogna ary anao ino ataonao? Efa magneno sifflet mandeha nareo jiaby. Lasa ireo jiaby anao mangala place mais miambigny ireo mipody eh. Ah, eh, manomboka Efa 7 ora hainao reo sasany. mihorakoraka ndraiky. Misakisoka dôly, misakisoka dôly. Amin'ny 7 sasany izy io. Amin'ny 7 ora sasany izy io dia rehefa avy eo miaraka amin'io ihany dia misy ny fizahana fahasalamana maimaimpoana fa mila manoratra anarana foana tsika ao amin'ny maso ilay izy irahana amin'ny hopitaly Agarwal's Eyes Hospital dia misy koa ny fizahana ny diabeta sy ny tosidra miaraka amin'ny dokotera Manitra Rakotoarivony dia ny eo manomboka amin'ny 11 kosa misy ny atao hoe mozika an-dalambe miaraka amin'ny vazo ry Vazoli Vazoli le manao an'izy io. Izy io dia hetsika fanaon-dry zareo isaky ny matetitetika hanangonana akanjo sy vola ho an'ny mahantra. Ho zarana ho an'ny mahantra izy io. Zareo manao an'izy io fa tsy anay fa nampiarahany tamin'ny anay fotsiny ilay izy mba nahafinaritra azy ny fankalazany faha-60 taona. Dia miangavy antsika izany izay olona rehetra manodidina mba Fanontaniana anankiray. Fanontaniana tsy azo valiana sy azo tsy valiana. Hono hoa, misy olona ve mbola ao Ampefiloha ao tamin'ny vao nanomboka nisokatra mihitsy izany ny cité? Mbola ao. Izany hoe teraka teo izy izany ohatra izany dia izy teo izy dia teo hatramin'izao 60 taona izy izao. Misy eo e? Maro dia maromaro be Mbola maromaro zareo e? Misy ary ange tsy hoe dia dia vao 60 taona ange ry Rainibozy e. Ka izy tonga tao nge efa 80 taona. Ah, iny efa lasa iny ka. Misy hoe. Misy zany zao, tonga tao dia teraka tao ilay zaza. Teraka tao izy. Dia 60 taona izy zao a, mbola ao foana izy. Anontaniana azy, hitanao ve. Misy ary ange efa 2 taona, misy hoe 3 taona vao mipetraka tao. Tonga tao. Mbola ao izy ka. Dia anontaniana azy hoe, hitanao ve Tsavola? Ah, tsy hitako izany fa Ampefiloha ny haiko. Fa ahoana? Ah, 60 taona zay teto foana tsy Ary Ampasampito, ah, efa henoko aloha izany anarana izany, mbola tsy hitako fa. Za eto Ampefiloha zay efa 60 taona. Fa tohizantsika ihany ity a. Eny tompoko. Ty mbola mihiky amiko ty. Fa mankalaza ny faha-60 taona, faha-40 taonany kosa ny tarika Antsekoraka dia manao fampisehoana izy ho fanombohana an'izany ao amin'ny Ivokolo eto Analakely eto izany ny rahampitso izy io manomboka amin'ny 3 ora tolakandro dia 25 000 ariary ny vidim-pidirana ary 35 000 ariary ho anareo izay hamandrika ny toerana dia antsoy ny. Tsy mety aminay any amin'ny Bezanozano ny aza mamandrika izany. 034 51 841 42 Tsiakoraka 40 taona. Fanontaniana ho an-dRaibozy, inona ny atao hoe Cénacle? Cénacle dia tempoly kely an'ny katolika. Tempoly kely? Tempoly ao anaty tanàna be an'ny katolika ao, ao i Monseigneur mipetraka, ao ireo relijiosa. Cénacle zay? Na ny eveka, ny reny. Ya, misy kosa ny Gigalive izay tournée mihitsy izy ity. Inona? Giga Live. Tournée izy ity miainga eo eo Ambondromamy ilay izy amin'ny faha 28 volana desambra ao amin'ny kianja Vaosolo Ambondromamy manomboka amin'ny herin'ny ora hariva vidim-pidirana dia 5000 ariary ahitanao an'ireto olona ireto. Maromaro zareo. Maromaro zareo. Mpanakanto ireo. Ya, miverina hitirika. Hitirika, hitirikea dia eo indray i Princia dia Koikea dia Koike dia Tiriky Tsiliva dia i Tence Mena sy Naeja ary Farah Jones. Zay no. Zay no miaraka milalao ao Ambondromamy ao. Amin'ny faha 28 io. Fa mbola mitohy ilay izy ny faha 29 fa indray dia miverina kely ao Maevatanàna zareo a. Dia 5000 ariary ihany fa ito indray amin'ny enina ora sasany hariva izy ity a. Ny faha 19 volana desambra izy io a. Dia miaraka amin'ireo olona ireo. Fa ny tena mahafinaritra indrindra amin'izy ity dia ny faha 31 ny volana. Tonga etsy Mahajanga etsy ry zareo. Any Mahajanga zareo ny faha 31 ao amin'ny Bona Beach manomboka amin'ny 9 ora alina. 6000, ohatray 15000 ariary ny vidim-pidirana izy io, ny réservation kosa dia 30000 ariary. Bona Beach zany moa zao. Bona Beach le ery ambony ery. Dia ny fahalohany volana novambra, ah décembre, voalohany volana janvier, fiarahabantsika ny tratry ny taona dia hiaraka isika eo amin'ny Bianja to, Banja Toalaza manomboka amin'ny 4 ora hariva, io indray 5000 ariary. Mbola tsisy nanao ty hatramin'izay nanaovana fa dia zareo no manao anazy eo, hiaraka amin'ny Tsiliva sy Koike. Ny Princia, dia Farah Jones, i Tirkea ary Naetsa sy Tence Mena. Izay izy io ny AJMMF Production no manao azy. Alefaso amin'izay ny an'i Rainibozy. Rainibozy lava ny anao ny. Ah, tsy adikoko amin'ny teny gasy tsony dia baikoko amin'ny teny frantsay. Hita oa. RDJ 96.6 FM et Evencia vous invitent à une soirée d'exception où l'élégance et le glamour prennent vie. Golden Hour Black Edition, la soirée de réveillon luxueuse et incontournable pour célébrer l'arrivée de 2025 ce 31 décembre à partir de 20h dans la somptueuse salle Aza gaga nareo raha mitraka be Rembozy rehefa mivoaka avy ato amin'ny studio. Au programme de cette nuit magique, un accueil en fanfare avec Où se passe le, la soirée? Où se passe la soirée? Manginela, un buffet d'exception conçu pour mieux de soi. Une animation orchestrée par le talentueux Fanir Tana Group et dès 23h, laissez-vous emporter par l'énergie festive de Jai Tax et Shinchan pour une ambiance À 5 heures du matin, le vary amin'anana. Invitation Golden et Golden en prévente à 200 000 ariary et 230 000 ariary jusqu'à Noël. Réservez maintenant sur https deux points double barre www. Slash slash reny ry tsy mahay nenino ty a. Double barre. Infoline 034. Double barre aloha.